Samy manao soro fokontany le izy de natao mihitsy ny vata de lany ny anosena azy, de itsika zany zao a hagnetra. Efa manakaikikaiky ny 8 mars, manakaikikaiky ny 8 mars, efa misy programme manomboka androany raha tsy diso any Morondava ao, tsy haiko nareo aty efa manao koa ve? Efa misy, de efa miarahaba sahady anareo zany a nahatratra ny fotoana ny 8 mars, fotoana ny 8 mars satria manomboka zao moa efa mankalaza anazy, de mirariana mba hahatratra am-pahasalamana io daty 8 mars io. Inona indray ny fampiofanana tianareo? Inona koa zavatra tianareo ho hay ahafahana manafatra olona? Manao gâteau. Ha? Manao gâteau. Manamboatra. Zao zany. Zao ah, zao. Ny manjaitra dia tsy maintsy manana masinina ianao. Zay vao afaka miofana. Efa manana zany ve nareo amin'izao io? Ha? Zao zany fa vita. Amin'ny herinandro ah, hitady aho ah, olona afaka mianatra mampanjaitra. Izay manana mpanjaitra, izay manana ino ty? Izay manana masinina, mitondra latabatra eo amin'ny tany malalaka eo, dia miaraka amin'ny elo, dia misy mampianatra eo amin'ny estrade eo. Dia ataonareo ny mety zay? Dia manaraka an'io ah, mampianatra mahakasika savony. Ino isanareo azy io raha ty tsatsika soa petraky ianareo. Zay no teneniko, tsy misy, tsy efa tsy lamaody tsony hoany hoe ny vola marangaha. Taloha zany ry rangaha rery manam-bola atao hoe rangaha. Fa amizao a hatramin'ny apela dia tsy apela raha tsisy vola amizao fotoana zao. Vola maha apela ka izao a mba tena ho apela vanona ianao. Ny atao apela vanona dia manao ahoana? Olona mandray andraikitra. Tsy miankina tanteraka amin'ny olona iray. Maka hevitra amin'olona ianao fa tsy miankina aminazy. Satria indraindray io olona iny ho tsy eo intsony, mety maty na mety lasa, dia ahoana no avinao? Potika. Fa aleo miezaka manana ny asa sy tanterahinao anao manokana, tsy iankinanao amin'ny hafa. Faharoa manaraka izay, natao hoe vanona dia manino? Maneho endrika tsara eo anivon'ny fiaraha-monina. Rehefa hita hoe manimba ny mason'ny lehilahy jiolahimboto ny izy mifoy, dia manaova zipo antonony. Iaho tsy miteny hoe aza manao short, manaova short fa ataovy ara-dalàna. Fa ny hoe aty amin'ny vohana sy aty alefa. Zay. Ilay kolontsaina antsika mihitsy no. Sahala amin'izany koa, na dia mampinono izany, dia amin'ny saina ianao dia amin'ny arabe. Mba tenenina ihany tsika hoe, ah mangina, mba tenenina ihany tsika hoe, mangalà toerana, malomalo koa, dia aponoy ny zanaka. Fa tsy anao rery manamoro ny tany tika. Ateriko ihany fa ny filokana. Ateriko ihany. Jereo tsara ny article 410 amin'ny code pénal dia mandrara tanteraka ny filokana. Ka sao dia tratran'izany nao voasambotra halana aby vola ao sy ny fitaovana. Ny article 330 amin'ny code pénal, izany hoe amin'ny lalànantsika malagasy izany, dia manambara koa ny tsy fanaovana endrika mamoafady eo anivon'ny fiaraha-monina. Ohatra hoe mitafy ianao nefa mitafy tsy zarizary. Tsika ty ne nitezan'ny olobe ka tsy ny fandrosoana avy any ivelany ihany izay tsy mahatsara antsika no ho entintsika ambongadiny fotsiny amin'izao. Manaova lambahoany. Nareo tena tsara, na hatramin'ny lehilahy manao lambahoany ary aty. Misy antony ireny. Ka maninona ary ariantsika ilay izy? Tazomy ny tsara efa tena fa tsara. Ary beazo. Ny ankizy. Ahoana ny fomba fanabeazan'ny ankizy? Ny toetranao aloha ny arahi-maso. Ka na hiteny ianao, eh aza manao jilipohy, nefa anao reniny manao tsisy dikany. Eh aza misotro toaka, nefa anao reniny na dada misotro. Zay. Ialohan'ny hananatra olona alohany, dia inona atao voalohany? Ny tenanao aloha ny atsara. Mipetrapetraka tokoa ve ianao? Tena mba mipetraka tokoa ve ianao izao? Dia ity no zavatra hadinoko matetika. Izahay lehilahy io matetika, itsika ray aman-dreny, matetika tsy mba manontany amin'ny zanakatsika io. Ha, efa tonga eo fa zanakatsika zay e. Iza aminareo mba manontany hoe, nirava nianatra na ino dia efa tonga ao fa zay, iza nanontany? Eh, efa mahamety vitsivitsy fa sarotra mino raso fa sarotra ny fitadiavana. Misy anao amin'ny fivialana, misy anao amin'ny 5 maraina efa lasa, tsy hainao tsony ny fiainana ankizy amin'izay. Raha vadinao io, hainao tsony manontany efa mety va. Mitovy ve ny contrôle ny vadinao sy ny contrôle ny zanakanao? Izay no teneniko hoe maninona le vadinao a vita contrôle tsara. Fa maninona le zanakanao a? Maninona zanakanao a? 2 andro zay vao fantatro hoe tsy eo fa bevoka. Nareo mahatsapa an'izany? Zany hoe misy lesoka zany ao amintsika ao. Misy lesoka ao. Ny anambadia kiterahana. Aiza zany tena lehibe indrindra? Le vady sa le zaza? Ny aiza tena contrôle antsika? Aleo tsika jery. Ny ato ny tena hoe azo contrôlena ny vady fa mba araho maso koa ny zaza. Manaova système de marmite an'ireo isaka hariva satria tsy voatery manambady amin'ny vehivavy a. Lehilahy koa tahaka izany. Fa mba araho kely a ity a fampianarako ity. Misy atao hoe système de marmite. Système de marmite dia nampianariko nataon'ny Ntaolo taloha. Izany hoe isaka hariva ny Ntaolo dia maninona? Mipetraka amorom-patana, mipetraka amorom-patana hanao inona? Hifamory amin'ny zanany sy ny zafiny. Izay. Amin'izao mety efa tsy hisy intsony ny amorom-patana raha tena ambanivohitra any, ianareo mety mbola misy anaty ny antony. Fa raha ohatra azo atao, tsara ny amorom-patana eo, fa ho antsika somary handeha an-drenivohitra dia manaova latabatra. Asivo lera ny fodiana ankizy an-trano. Asivo lera ny fisakafoanana indray isan'andro ary tena tsaratsara ny sakafo hariva. Satria amin'iny ianao no mamantatra hoe ny toe-tsainy ny zanakanao sy ny toe-batany. Mba manao fitsirihana ianao, manao fizahana hoe naninona moa ny mason'ny zanako ity sahala mangamanga? Maninona moa ramoseko izany sahala matahataha ty téléphone ty? Maninona moa zanako ty sahala tsy te hihinan-kanina? Sao dia garagara-pihinana? Maninona ihany mbola tsy tonga ao hatramin'izao a? Eo ianao dia maninona? Rehefa tsy tonga moa izany dia ny fepetra raisina dia maninona? Miantso ny gendarme. Tonga dia antsoina ny gendarme. Dia izany no tena amin'ny haino aman-jery. Amin'izay raha nangalarin'olona izy dia ahoana? Mihena satria maheno aby ny olona rehetra. Fa raha ianao mitady isaky ny tokantrano, oh dia atsy ihany, oh dia firy lera vao vita iaby iaby iny? Ilay zaza nefany ah, tsy ampy antsasak'adiny efa tonga mahabo amin'ny katakata. Dikan'izay, raha miteny amin'ny haino aman-jery sy amin'ny gendarme anao sy ny président fokontany, dia inona ataonao voalohany indrindra? Miteny any dia tery ny lalana satria ny olona biaby hitady ao. Dia nafarany le mpangalatra, maninona? Efa hita taratasy, vao maheno hoe efa mandeha gazety, efa mandeha Facebook, efa mandeha amin'ny radio, ah volotra ry, ah voratra. Marina tsy marina zany? Dikan'izay, vao tsy tonga ao zany ny zanakanao dia mampilaza. Malaky be. Aza miandry zavatra. Ary faharoa, aza mampiantrano zanak'olona ao an-tranonao ao. Na sipan'ny zanakanao ary. Satria raha bevoka io dia ataon'olona manodikodina zaza tsy ampy taona anao. Zaza tsy ampy taona. Ary tsy azo atao ny mampanambady zaza tsy ampy taona. Sao dia hoe, ah, i colonel Mpaneva be be vola, aleo mba miaraka aminazy ihany na manambady ary colonel, ah, izany. Ah, iny misy vazaha malaza iny fa manam-bola, iny zaho ndeha mandeha miaraka aminazy ihany, maninona tsy mandeha aminazy ihany? Tsy azo atao mihetsika any. Ao ah, tonga amorom-patana eo ah, dia inona atao? Raha manambady moa dia ny lehilahy ah, matetika miteny manabe. Tandremo salamizao, tandremo salamizao, aza mandehandeha alina, amizao misy olona salamizao. Amizao aza mandehandeha amoron-drano any fa maro ny zaza lasan'ny rano. Mba manao an'izany ve? Vita zay, dia manao koa ny vehivavy. Dia aza adino ny manome. fotoana hiresahan'ny zaza. Avelao mba hiresaka le ankizy. Satria le ankizy miteniteny ireny, mety hiteniteny fahatany izy, fa mety marina. Ny zaza kely tsy mandainga. Fa tapenam-bava. Sao dia manao hoe, i dada tamin'ny halina iny. Amen, amen. Fa dia tsotra ihany. Avelao ny zaza mba hiteny hahafantaranao ny marina amin'ny fiainany. Ary raha toa ka misy zaza menamenatra miova ny toetrany, mety tsy tafiteny mbola tabatra, araho izy rehefa mandeha matory, tambatambazo hamoaka ny am-po. Fa raha toa ka tsy arahinao izy matetitetika, dia maninona? Hitady lehilahy hafa sahala amin'ny dadany izy, dia lasa velezany. Simba ny hoaviny. Vita izay, vita tsara ny hadihady ataonao, naverina miteny ny ankizy, vita ny fanabeazanao. Na tsy kristiana na kristiana mivavaha. Tsara koa ny havana. Dia hita iny alohan'ny hatoriana mba jereo ny hiditrano. Fa tsy tonga dia miery dia any dia manao fanafody mihitsy ilay dahalo teo, nanao an'izao, nanao an'izao. Raha nanao fanafody ilay dahalo dia tsy vaky aby, vaky avy avy ato. Hainao fa raiki-tory ary ny olo-mpamaky trano olo efa manara-maso anao akaiky eo ihany. Ary possible ny olona ao an-trano koa miteny ao matory sahala amin'ny gisa ao. Matory ô ya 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 ya. Izay izany, tsotra be a, mba asio fanaraha-maso ny zanaka.